reakamombany bokyny mormona isika izany avye aminandriamanitra ny bokyny mormona sady azooarina amin'ny baiboly izany hoe tsy manolo ny baiboly ny bokiny mormona fa miaramiasa amin'ny baiboly zay izyavdebe amin'yfiaonaneso kristy ony olomasi'ny azoofarany ny bokyny mormona satria fototry ny fampianarana izay inoantsika izany inoanay dia boky ny sorotra masina izany izay mitaraka ny fiainantsika boky ny sorotra masina izany zay manampy antsika mahafantatra bebe kokoa momba ny jesoa kristy sady manampy antsika manaraka ny ohatra izay nataony hoantsika izany hoe mampianatra momba ny matisela izy mampianatra momba ny fomba ahazovantsika ny valam-bavaka ary mibe dehibe ny zavatra izay resahany zavadehibe amiko ny boky ny mormona satria nisy fotoana rehefa tsy nanana stsy nafantatra ny zavatra tokony ataoko aho fa namaky ny boky ny mormona aho ary hitako ny valampanontaninan' izay tadiaviko de mino aho fa afaka manampy anao ny boky ny mormona ami'izany fomba aisahny ihany koa raha ohatra ka manana problema ianao amin'ny asa na amin'ny fianakaviana na amin'ny fianarana dia vaki ny boky ny mormona satria hitanao ao anati'ny boky ny mormona ireo toro hevitra izay manampy ana mandre sy ny problema na mandre sy ny sakana de mampanatena anao ao fa avy amin'andriamanitra ny boky ny mormona ary mampanatena anao ao fa hiova ianao raha ohatra ka hamaky ny boky ny mormona ianao de manasa anao aho hamaky ny boky ny mormona ary handalina ny zavatra izay ao anatiny satria nanova ny fiainako ilay izy ary afaka hanova ny fiainaanao iany koa lay izy raha ohatra ka mahatoky ianao na andriamanitra ianao de misaotra